koa ny zany hoe tapaka ny jiro amin'ny hopitaly miaramila. Eto Madagasikara ihany no misy an'izany dia zakan'ireo zandarma sy miaramila sy polisy izany. Ankoatran'izay fahasalamana jerevo ange e. Firy ny maty eo amin'ny hopitaly satria tsy voakarakara fa nga tsisy assurance de vie ireny e. Mba jerevo ny fahantrana malagasy ry reto a. Mijaly zahay, mijaly, mitalaho. Isan'andro mitalaho foana zahay hoe mba vonjeo zahay ry Ray. Mitaraina aminao zahay ry Tompo ô. Asory eto amin'ity firenena ity izay olona ratsy Jesosy a. Tena mafy loatra ny manjo anay rangaha. Ary aleo za hanatona eny mihitsy fa tsy maninona. Sahako ny manatona eny. Afaka samborinareo zahay a. Fa za tsy hangalatra. Tsy hangalatra fa mba hiteny fa tsy anareo hoe mafy ange manjo anay malagasy e. Mafy zay tsapako zany hoe tokony tsy hanatona eny fa mafy loatra ange e. Ie ao fa tsy hanatona eny aho. Manaiky anareo satria zoky nareo dia hanaiky aho. Ary mpianatra izahay, mahatsapa hoe misy fetrany tsy azo atao. Tianay ho marihana aloha fa dia tena tsy izay mpitokona no namaky an'ireny trano ireny. Fa tsy hay hoe iza mivoakarama, tsy miraharaha an'izany izay nefa. Fa izay ny alehanay androany an, dia juste hoe ampiseho ny taratasy fotsiny. Zany colonel Tojo, za androany ianao kay vao hitako colonel Tojo. Fa maninona kay tsy mba tsapanao kay zavatra manjo anay malagasy ny colonel Tojo? Isan'andro ianao dia miteny hoe tsy maninona ny malagasy. Mba hevero colonel Tojo a. Tsy tonga tamin'izao colonel izao ianao raha tsy nandeha tamin'ny fianarana. Ka ny mpampianatra amin'izao ve dia jereo anie ny karamany e. Jereo ny manjo an'ny mpampianatra. Mba eritrereto izany colonel Tojo a. Tsy tonga teo ianao raha tsy noho ny mpampianatra. Fa diniho izany dia tsy avelanao izay hi-grevy nefa sakananao. Nefa zonanay anie izany e. Izay ange tsy manimba zavatra e. Juste miteny fotsiny izay hoe tsy mety le rafitra fitondrana e. Ny zavatra ilainay tompoko a. Tsy miteny izay hoe ratsy ny téléphérique sy ny rehetra rehetra. Fa izay tompoko mila misakafo ara-dalàna izahay. Tsy maninona na dia hoe maraina, atoandro, hariva. Ankoatran'izay, rehefa matory izay amin'ny alina mba mila sécurité koa izahay e. Mila sécurité fa tsy hitanay hoe aiza ny hanehoana an'izany hevitra izany. Mila fahasalamana izay. Aiza koa ny hisy an'izany hoe rehefa marary dia mankany manao dokotera tena satria tsy manam-bola. Mahantra ny Malagasy. Dia tenenareo ndana manala azy. Tsy mety izany e. Ilay fomba fisainanareo mihitsy. Ataovy tonga any amin'ny Général Bomba ihany koa izao feoko izao. Général Bomba ampahatsahiviko anao androany. Mahantra ny Malagasy. Satria nahoana? Lazaina hoe misy tomobile fa ireo tomobile ireo tsy an'ny Malagasy ireo fa an'ny karana sy sinoa ireo. Izay manao service patron, ataovy tonga tsara any am-potsofiny izany. Ary teneniko ihany koa fa ny tranon'Aivo Raholidinina, tsy sitrapon'ireny olona ireny nandorana iny fa ny zavatra teneniny nampatonga an'ireny. Lazaina fa tsy mijaly ny Malagasy hoe maninona. Za ny tokony androany satria fantatra fa raha hosamborinareo any ianao vonoinareo ary tsy maninona. Dadabeako, maty tamin'ny 1947 natsipy tao anaty Tao anaty gony, dia fatorana ny gony natsipy maty tao anaty rano. Tsy mba mafy aminareo zany! Mafy aminareo sa tsy mafy aminareo? Ataovy tsapanareo anatin'ny eritreritrareo fa tsisy nareo foloalindahy raha tsisy an'ireo mety himehy anao androany. Fa ho tadidinao zany. Ary na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho tonga eo amin'ny fitondrana ihany koa ny tenako. Na dia hoe resaka adaladala ety an-dalana fotsiny ary izao teneniko izao. Fa raha zany tonga eo, nareo zandarima sy polisy a, miala hatreo ny kolikoly rehetra rehetra tompoko ô! Miala daholo ireo ary averinay amin'ny laoniny. Ary fantany fa amin'izao fotoana itenenako izao a, mety misy olona any ho any efa tia cible na tia tifitra na amin'ny basy fa tsy maninona vonoy ahy androany. Zo anareo zany, afaka ataonareo fa tadidio fa io fiainana io kodiaran-tsara teo ary tsy adala ny Ntaolo niteny an'izany. Ary ho tsaroanareo izao teniko sy fiangaviako izao hoe tsy fidina amin'ireo olona rehetra ireo ange ny grevy aty e! Mba mila manana ny asa ataony ange izy e! Fa aiza koa nefa zany hanina tediavina androany a! Mbola rahampitso vao ho tediavina satria tsy mihinan-kanina androany. Mba saino re ry reto a! Mba diniho e! Nareo ange tsy voatery hanao ohatran'izao ange e! Fa raharahanareo fotsiny ireo olona ireo amin'ny sisin-dalana hoe tsy hiopf a! Tsisy manimba zavatra zany ireo! Ary tia ny tenako! Sambory avy hatrany mihitsy ny tenako raha ohatra hoe misy anankiray mibirioka fotsiny amin'ireo. Fa efa nafarako ireo tany ambony, tsy hoe za akory no mpananatra na manana fahendrena, fa tiako hoe te haneho hevitra ry zareo e! Aveleo izy haneho hevitra! Kianjan'ny demokrasia rangaha ny eo a! Aleo rangaha zay hiakatra eo a! Nefa ataoko am-pilaminana ilay izy hoe mifona tompoko ô! Mamelà anay, avelao zay haneho hevitra! Tsy sitraponay ny hipalaka anareo, fa marary koa anie! Andramo kely tifirina ny masonareo io bomba lacrymogène io dia ho tsapanareo e! Ho tsapanareo tsara hoe kay le ty e! Hay mbola mampitomany noho ny nisarahan'ny ankizy anankifito ao anatin'ny telo andro! Mbola mafy noho izany io fa andramo! Andramo mety mimenareo a! Fa mafy io a! Mafy io! Ary tadidio zany hoe tsy mbola loaka an'izany angamba ianao colonel Tojo hoe maraina sosiety a! Hariva voatavo a! Zany loaka tsy tian'ny lehilahy indrindra zany fa tsy maintsy hohanina. Dia teny indray ianao hoe sambory io bandy kely io, zay zao ny hitako teneninao eo. Ianao ange zay ange olona nianatra koa zay e, ohatra anareo ihany e. Fa zay misambotra anay androany dia tadidio fa latsaha varatra rariva efa mikozy aho zay. Latsaha varatra rariva efa mikozy zay zay. Dia ajanony ny fisamborana olona fa tsy fidiny ireny. Efa sady mitsoaka ihany aho. Merci rangaha fa ny zavatra teneniko fotsiny, arovy ny vahoaka sy ny fananany. Eny tompoko, ry vahoaka malagasy mankasitraka anareo a, izay niaraka taminay moa izany a, nitaky ny fitakiana androany. Mankasitraka tompoko, niara-nientana isika na dia somary naratra kely ihany ary androany, fa aza matahotra ianareo fa tsy dia tena ratra be ilay izy. Ao anatin'izany tompoko a, ny zavatra entiko androany dia te hangataka aloha za voalohany indrindra ho an'izay voatazona any tompoko mba avelao le ry zareo a. Avelao fa malagasy ohatra antsika rehetra ihany ireny. Gendarme, miaramila, polisy a, avelao izy hivoaka, izay ny fangatahako. Ary ankoatran'izay izay olona nararaotra anah, mirary fahasalamana ho anareo izaho tompoko. Ao anatin'izany ihany koa, te hiteny anareo za androany, ho anareo izay nanome fanampiana, mankasitraka tompoko, ary zava-dehibe ho anah ilay izy. Zava-dehibe ho anah hoy aho, satria nahoana? Namenareo za, ary mendrika isaorana ianareo, ary omeko fankasitrahana ao anatin'izany hoe mankasitraka tompoko, fa tena nafoha anah tokoa ianareo tao anatin'izany. Ankoatran'izay ry zareo an, tsy dia tena mitaky vola loatra anefa za. Fa nefa fahafoizam-ponareo ireny dia raisiko ka tiako apetraka ilay numéro an fa mety misy olona misoloky ary za ko miteny androany fa raha misy olona mila fanampiana ihany koa tany niaraka taminah izay naratra tamin'iny an dia ho zaraiko amin-drareo an izay vola rehetra ho azo ao anatin'izany satria tsy natokana ho anah rehetra ity ny zavatra apetrako ndeha ho asiantsika fihavanana ho averintsika izany ao anatin'izany ary ity koa ny zavatra teneniko Aza manimba zavatr'olona intsony antsika vahoaka malagasy e! Fa aoka izay, ho antsika mpitokona e! Aza manimba zavatr'olona intsony! Sarotra amin-dry zareo koa anie nitady vola tamin'ireny e! Surtout tsika samy malagasy. Mankasitraka ho an'izay niteny hoe héros, ie, nareo rehetra ny héros. Tsika rehetra no mpandresy, tsy maintsy mandresy isika, tsy mbola tapitra ny tolona anefa fa mbola mitohy, fa aza manimba zavatra intsony fotsiny, izay mba fangatahako amin'ny maha zanahy itenenako hoe aza manimba zavatra intsony. Ho anareo izay mandefa an'ireny fanampiana ireny an, dia ny numéro tena marina mba tsy ho tratran'ny hosoka dia averiko ihany, 038 95 168 34. Mankasitraka tompoko, izay ny zavatra teneniko androany. Zavatra farany dia izao, tahian'Andriamanitra daholo isika rehetra. Mankasitraka tompoko. Ny zo no takianay nefa zao ny zavatra ataony, tonga ny mpandroba tsy hita izy, zay a marche pacifique ary reny ny valiny, tsy rariny tsony a, aiza ny fanjakana miaro vahoaka amizany, noho izany a ty ny anah ny hevitro ty, efa tsy rariny tsony, ty ny hevitro manokana ty, efa efa tsisy hevitra tsony a, tsotra ty ny zavatra tediaviko. Olana iraisan'ny rehetra ny jiro sy ny rano. Matoa tonga amin'izao zava-misy izao dia tsy mahomby ny mpitantana. Tsy misitraka herinaratra sy rano, manjaka ny kolikoly sy ny tsy fandriampahalemana. Lasa hery famoretana, mamono ireo mpanao fitakiana mitaky ny zony fa tsy miaro ny vahoaka sy ny fananany manoloana ireo fandrobana misy amin'izao fotoana izao ny mpitandro ny filaminana. Ireo no nambaran'ny mpianatry ny oniversiten'Antananarivo androany teny Tsiadana Ampasanimalo raha nikasa nandeha teny Ambohijatovo izy ireo izay nosakanan'ny mpitandro ny filaminana. Nisy ny fifanazavana teo amin'ny mpitarika ireo mpianatra sy ny avy amin'ny mpitandro ny filaminana ary tsy nanaiky hatramin'ny farany ireto mpianatra ireto ka nipetraka sy nandohalika teo Tsiadana Ampasanimalo. Rehefa vita izay fampiresahana izay dia nanapoaka etona aman-tandra-dranomaso ny mpitandro ny filaminana izay tsy nanaja ny elanelana teo amin'izay hetsika izay. Vokany dia mpianatra roa no naratra ary nampiasa bala tena izy mihitsy ireo mpitandro ny filaminana nanapariahana ireo mpianatra teny Tsiadana Ampasanimalo. Tsy tafiditra hatramin'ny farany teny Ambohijatovo ny hetsika natao tamin'ity androany ity izay isan'ny nanao antso ny avy amin'ny fanoherana ny vondron'ny tanora izay nanao ny fanentanana maro samihafa tamin'ny omaly. Teny Tsiadana araka izany no nitondra ny hetahetan'ireto mpianatra ireto izay an-dranomaso ny an'ny Mikolo nitondrany izay hafatra izay. Tsy maninona na dia hoe maraina, atoandro, hariva. Ankoatran'izay, rehefa matory izahay amin'ny alina mba mila sécurité koa izahay e! Mila sécurité fa tsy hitanay hoe aiza ny hanehoana an'izany hevitra izany. Mila fahasalamana izay. Aiza koa ny izy an'izany hoe rehefa marary dia mankany manao dokotera tena satria tsy manam-bola. Mahantra ny Malagasy. Dia tenenareo ndana manala azy. Tsy mety izany e! Le fomba fisainareo mihitsy. Ataovy tonga any amin'ny Général Bomba ihany koa izao feoko izao. Général Bomba ampahatsiahiviko anao androany. Mahantra ny Malagasy. Satria nahoana? Lazaina hoe misy tomobile fa ireo tomobile ireo tsy an'ny Malagasy ireo fa an'ny karana sy sinoa ireo. Izay manao service patron, ataovy tonga tsara any am-potsofiny izany. Ary teneniko ihany koa fa ny tranon'Aivo Raholidinina, tsy sitrapon'ireny olona ireny nandoro an'iny fa ny zavatra teneniny nampatonga an'ireny. Lazaina fa tsy mijaly ny Malagasy hoe maninona. Za nitokona androany satria fantatra fa raha hosamborinareo any ianao, vonoinareo ary tsy maninona. Dadabeako, maty tamin'ny 1947 natsipy tao anaty. Na ao anaty gony dia fatorana ny gony na tsipy maty ao anaty rano. Tsy mba mafy aminareo zany! Mafy aminareo sa tsy mafy aminareo? Ataovy tsapanareo anatin'ny eritreritrareo fa tsisy nareo foloalindahy raha tsisy an'ireo mety hime anao androany fa ho tadidinao zany ary na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho tonga eo fitondrana ihany koa ny tenako na dia hoe resaka adaladala ety an-dalana fotsiny ary vao teneniko zao fa raha zany tonga eo nareo gendarme sy polisy a! Miala hatreo ny kolikoly rehetra rehetra tompoko ô! Miala daholo ireo ary averinay amin'ny laoniny Ary fantatra fa amin'izao fotoana itenenako izao, mety misy olona any ho any efa te cible na te hitifitra na amin'ny basy, fa tsy maninona vonoy androany. Mpianatra iray no nosamborin'ny mpitandro ny filaminana teny Tsiadana Ampasanimalo nandritra ity hetsika natao ity.